Aiza daholo ny Malagasy ray manontolo fa hiresaka kely indray. Ah la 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 la, efa omby sahady. Ny antony mampime anahy dia efa ao indray izay ilay compte banque re, miandry anahy fotsiny. Ah, tsisy iainana mihitsy. Tena hoe tsisy iainana ilay compte fako. Efa tena hoe hitanareo ohatran'ny hoe le compte fako zany efa miferinaina mihitsy e, miferinaina hoe hiresaka indray le alika vavy iny. Nefa za tsy maintsy miresaka noho ny fitiavako anareo, na anareo compte fako koa noho ny fitiavako anareo ny antony hiresahako. Na anareo miferinaina hoe hifiresaka indray zay iny. Zay, asio cœur, asio cœur a, alefaso ny cœur, ny cœur, ny cœur amizay a, satria taditady saboter-ndreo tsika. Voilà. Dia ialako tsiny aminareo, anareo compte fako afaka mi-commenter ao a, afaka mi-commenter ao anareo satria anareo koa mba ilain'ny fiainako. Hiresaka zany tsika indray. Bonjour, salama, salama, bonjour. Hiresaka tsika mikasika ny la charte. Nisy an'le zavatra ni-publier-ko ao a notification be ao io. Hitanareo io? De lazaiko za indray no nanao an'io, tsy za tompoko nanao an'io, ny Union africaine sy ny SADC. Io ni-publier-ko tamin'ny maraina tao io. Notification be manadala be io, hoe tsy mahazo milatsaky tenisany satria nanongam-panjakana. Ehe, zay le izy. Tsy mahazo milatsaky tenisa fa nanongam-panjakana. Zay mahatsiaro nanongam-panjakana de tsy mahazo milatsaka. Zay zany le fandehany eo. Dikan'izay zany a, de mieritreritra foana nareo hoe za tsy tia an'i Mickaël. Tsisy idiran'i Mickaël fa ny tsisy idirana hoe tsy fitiavana an'i Mickaël. Fa za nanantena be hoe tena hoe fitondrana madio e. Azonareo? Ity hoa firenena hoa ny resaka. Aza mieritreritra hoe za jaloux non. Alailo place non. Raha alailo place za nao za tsy niala tao Madagascar, place-ko ny lehibe tao a. Fa tsy hoe nahazo place tsara ianao ohatra de tsisy rarenao ny gasy majinika non. Zay mahatonga le hoe fanavaozana, fanovana. De mbola miteny koa nareo hoe ah de anao de tsy mba hoe mieritreritra anao iray fiaviana amin'ny i vadin'i Ramika ohatran'izao. Aza asiana kiantrano ohatran'izany hoa ny raharaham-pirenena. Za hoa tsy miditra amin'izany na inona ataonareo. De toute façon a, za Ihorombe région a fa za Ranotsara Nord a, izy Ihosy aty ankily aty. Tsisy, tsy azo anaovana kitrano an-trano ao, za hoa tsy tia an'izany. Hoe ohatran'ny hoe, ohatra hoe ohatran'ny zareo Toliara io zao ohatra ny mpitondra Siteny eo, de Mickaël eo, de Daya eo, de Mara Jean Dédé eo, de Onitiana Realy eo, de za hoa tsy tia an'izany. De en plus nefa olona dangereuse tena hoe fahavalom-pirenena daholo. Za tsy tia an'izany. Ka aza eritreretinareo za hoe aa anao mba fiaviana ray amin'ny vadin'i Mickaël déjà zay roa tsy mifankahalala mbola tsy mifampiarahaba taona indray mandeha ary. Zay. Fa ny fahafantarako anazy hoa izy manao bar ery akaikiny Ambodimanga moa izy iny sa inona hitako manao bar eo fotsiny izy. Za mpanao mission mandeha Ihosy ao, za mpanao social ao a. Voilà, iny lalako a, tsisy mpanao politika reo tsisy tsy mifankafantatra aminahy daholo. Fa io tsy asiana hoe aa rehefa samy zanak'Ihosy zany, zanak'Ihorombe zany de hifampiaro zany amin'ny ratsy. De amboaro ny saina raha zany andrasana amin'izany fa de aletiko anao, aletiko anao. Zay, tonga de amboaro ny saina hoe aza manantena anahy zany. Raha zay no hitondrana azy hoe samy zanak'Ihorombe de hifanohana amin'ity ala halatra be sy famboarana trano eraky ny tanàna building ty. Tena tonga de tsoriko ny marina aloha. Zay ny hanombohantsika ny resaka ry havako. Ah, efa malaelo efa te resaka aminareo mafy dia mafy aho fa noho ny andraikitra zay. Bon, hitantsika mianakavy io fa tsy mahazo milatsaka zany a i PRRM. De kajikajy politika amizay zany miainga eto. Kajikajy politika. Tsy izaho tompoko no mahatonga anazy tsy afaka milatsaka. Ohatray. Io notification be ny i de mbola misy miteny ihany hoe inona zany manahirana anao am'izany. Ah, tsara ho hainareo zany satria ianao io mihitsy zao tena tsy azonao le izy satria ianao bado de mila ampifantariko anao ry Joseph Rakotoson. Ianao bado ao tsy azonao le izy, tsy zaho no nandefa an'io notification io fa ny SADC sy ny Union. Afrikana ao fa tsy hoe inona zany no mampialona izay nge tiako be. Tandremo Joseph Rakotoson sao de tsy mi-commenter isan'andro eo a. Raha anao tsy mahavita mi-commenter ato isan'andro de bloquer-ko anao. Mila mi-commenter ato anao, mandray anjara, de ampianariko anao avy eo hoe tsy izaho nandefa an'le notification fa ny Union Africaine sy ny SADC hoe mpanongam-panjakana tsy mahazo milatsaka ao. Tsy za nanao an'iny. Tsara ho fantanareo zay, ny mpanongam-panjakana tsy mahazo milatsaka. Ry Fanirisoa reny zany tokony tsy mahazo milatsaka, hatramin'ny ry Siteny, iza daholo ny eo tsy mahazo milatsaka. Azonareo? De toute façon moa zany a, efa vita ny mikasika an'ireny. De tsy mahazo milatsaka amizay. Iza amizay zany no tohanana eto? Iza amizay zany no tohanana eto? Eo amizay zany le miainga le hoe ny karana de malagasy, ny karana de malagasy, de mody ampidirinao koa hoe ny sinoa de malagasy, de ny vazaha de malagasy. Mody ampidirinao amizay zany satria fantatra fa tsy hitondra firenena mihitsy ireo fahavalom-pirenena reo mafia be reo. Fantatra fa tsy hitondra firenena zany ireo. Miainga amizay le hoe kabary be manadala hoe tamy 2023 aloha roahana daholo reo vahiny reo, ary tena nanompa, mila hanompa mihitsy hoe reo vahiny tsy vanona mpihinana harem-pirenena reo roahana daholo, satria mbola nisy fanahy masina kely tamin'ireny. Vakitsika ny marina ka zaho tsy mavozo maso mena zany zay ataony zareo ao, fa ny malagasy mendrika ary tokony mahafantatra ny marina. Nanaraka tantara nareo a, eo amizay zany le mahatonga an'le hoe ny karana forcena amizay ny karana malagasy, de fianakaviany ry Akbar Ali regny amizay sa iza reny nalefa nitondra le sainam-pirenena nandeha gauche miaraka amin'ny mofo gasy. Taizan'ny karana koa nihinana zareo, manana mokary zareo a, fa tsy ohatran'ny mofo gasitsika, de forcena fotsiny le karana atao malagasy de ampitondrana le sainam-pirenena hein. Firy moa zany ny malagasy tena hitanao hoe gasy tareo manina raha nampanaovina an'izay, fa ny fianakaviana i Akbar Ali Yassi sy ny karazany ireny no nalefa nanao an'le izy? Jamais! Tena fa tsisy tsony ve ny taranaka gasy pirô asaina manao an'ireny? Tena andaniana vola be ampanaovina an'ireny, mitondra saim-pirenena mandeha amin'ny tendrombohitra. Ianareo a, dia ataovy anatin'ny lohanareo karaha anareo. Fantatray fa ireo gasy mafia mpitondra anareo manosika anareo satria ireo fa tsisy clé ho président ny république, tsisy clé tsony a hitondra fanjakana, de miposy anareo satria nareo efa te hitondra faina tamy 5 taona lasa. Tadidinareo a, efa niomakomana reo karaha anareo te hitondra fanjakana fa mbola tsisy clé, fa zao izy no manana to feno satria mikarana daholo, misy karana daholo ao anatin'ny fitondranao, de reny mifampiposy amizay avy eo haka fitondrana amizay ireo. Aza tsinontsiniavinareo ty fa zava-doza ty hoa, zava-doza tena lafa ambogadiny Madagasikara io. De sûr ve nareo raha karana ve nitondra eo ve de tafapetraka eo ve tsika? Ah, tsy mbola tsy zareo mitondra, raha jereo ny fakany zareo ny tanitsika nge e. Raha vao gasy miady amin'ny karana resaka tany, tsy maintsy resy le gasy kely satria anoloran'ny zareo volany ary amin'ny resaka tany, amin'ny karakara resaka tany ny tribonaly, koa olona mosarim-bola, de aleo zareo mahita le gasy resy a, de mandray vola izy a, de mahazo ny karana ny tany. Mbola tsisy gasy na resy ny ady amin'ny karana zany, rara be zany, rara be. Fangalana fon'olona fotsiny tamin'le terina hoe naverina ny taratasy ohatran'izao tamin'ny Lilison Merina iny, fangalana fon'ny vahoaka reny. Rara tena hoe c'est rare hoe malagasy aresy karana zany raha hiady, de azona eritreretina amizay ve raha reo zany hitondra fanjakana, satria efa nazavainy sy teny iny hoe ny karana de malagasy. Aza mety lalaovina ny saintsika, reo no tsy possible ny karana ho lany filoha Madagasikara. Micmac Pro Max ka tsy maintsy Micmac Pro Max moko reo ve mieritreritra latsaka de angala baraka tena fa mampiasa ny volany izy, mampiasa ny volany izy. Raha eritreretinao hoe ry Florent Rakotoarisoa ve zany ny HCC eo ve zany ka ny karana hotohanan-dry Siteny io ve de mieritreritra anao fa tsy ho latsaka? Tsy ho lany ny karana. Hozy ry Florent Rakotoarisoa hoe oh, azo raisina fitoriana fa tsy mitombina olona matim-bola be ohatran'iny ve? Mba eritrereto hoe i Florent Rakotoarisoa iny izany, satria iny izany miaraka misalaka sy ravimbody amin'i Mickaël sy ny mpandiny ao. De raha iny ve zany eo, de sûr ve hoe hitory tsika mianakavy de tsy hiteny Florent Rakotoarisoa matim-bola iny hoe eh azo raisina fa tsy mitombina ny fitorianareo? Rehefa mivaro-panahy reo ry anona. I Akbar Ali no tohanan'ireo. Zay. Sao de hoe efa sempotra andohalika ny ranombary vao hoy aho hoy. Zany zava-misy zany. Izay tonga de amboarina de izao ny saintsika malagasy hoe ny karana de malagasy, ny karana de malagasy. De ny karana ampanaovana an'iny film be mitondra saim-pirenena gauche à droite iny. Fa nga tena fa lany taranaka le gasy fa tsy afaka manao an'izay, tsy afaka misolo tena an'izay. Fa ianareo ny problème nareo a, nareo vitsivitsy reo a, manao fanatisme be fahatany fa tsy mieritreritra hoe ahoana no avin'ny taranaka. Hoe ahoana ny hafarantsika ty? Ahoana ny hafarantsika ty? Reo olona reo a, i Mickaël zay nantenainareo a, io tsy afaka milatsaka izy satria nanongam-panjakana. Reo manodidina azy eo, de possible ve zany fa Fanirisoa de ho lasa président république, de nareo koa de efa manofoka iza ny fidèle ny olona raha fay, ny olona raha fay tena hoe raha fantatra ohatran'io toetra Fanirisoa, tena tsisy olona nametraka an'iny ao fitsarana zany a, na nareo raha fay matsapa inona koa ary ty karazan'olona dora ty ozy nareo nahita zany anarana zany fa tsy za. Tsy possible zany hoe Fanirisoa pour être président république zany. Sy teny zany fa vita koa momba anazy. Vita. Tena sombainy sy teny ny image-ny a. Tena sombainy sy teny ny image-ny. De zay mahatonga anazy miteny hoe ny karana de malagasy. Anohana ny Akbar Ali indray zany zareo hiasako tena fa hoe n'importe quoi. Hitanareo a. Ohatrany hoe raha mijery, efa nijery dessin animé nareo, ohatrany reny zany ny fiainan'ireo ao. De eo de mahita vetivety eo hoe ah ny karana de malagasy. Heveriny tsy faraka antsika daholo ny fikandreo. Impossible. Impossible. Ah là là, ny karana de malagasy. Na asainareo mitondra saim-pirenena hiakatra any Andringitra. Tendrombohitra Andringitra. Na tendrombohitra aiza. Na tendrombohitra aiza. Na anara-dreny rano ny kopa iny, ireo karana ireo hitondra sainam-pirenena. Na andeha amin'ny aiza tendrombohitra be aty ivelany aty, na hitety eran'ny vazantany ireo karana ireo hitondra saim-pirenena. Na andeha tongotra hanodidina ohatran'ny zoto, iza zoto, na andeha tongotra hanodidina eran'i Madagasikara hanao tour de Madagascar ohatran'ny zoto ireo karana ireo, asainareo mitondra saim-pirenena? Jamais! Tsisy gasy mifidy an'ireo fa dia efa hohaninareo raha hohaninareo ny volany. Dia ataovy anatin'ny sainareo zay. Hohany raha hohaninareo ny volan'ny karana fa tsisy malagasy dia mbola tsy niomana an'izany hoe Akbar Ali no atao président république de Madagascar. Afa-baraka ny eran'izao tontolo izao tsika raha hoe zay marina ny tena misy a. Karana président malagasy. Mba imaginenareo ve zany zavatra resako zany e? Dino tsika mianakavy zany de tsisy asany de ao amin'io présidence io. Eritreretinareo re magasin karana raha jereo ange nataon'ny mpiasany eo e. Ny fatahoran'ny malagasy ny karana io de imagineo reo zany no président république. Angamba tena imaginenareo hoe ahoana zany fomba fiainantsika malagasy. Ny fatahorantsika an'ireo karana reo ino no atao président raha tsy de efa olona hoe nihinana ina moa izy ity, nihinana fanafody tsy haiko hoe ody gasy mahery be ny karana ohatran'inona ve de ndeha hifidy an'ireo, de ino tokoa tsika fa de handatsa-bato an'ireo? Mba eritreretinareo ino zany tsika hifidy karana zany tsika manaka hifidy an'i Hiasako Barale Sanaby ah tena hoe aza manaonao foana na tianareo Mickaël na tianareo Siteny a, na tianareo Fanirisoa fa le hifidy an'le karana zay tohana zareo kosa aloha ay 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 raha c'est ma sûr hoa ty a, tena sûr ty satria mba te hitsikitsiky indray aho fa tezitezitra zay aho omaly. Renseignement sûr aty a, tsy hoe tsy fitiavana an'ireo olona ireo fa le itondran zareo an'le. Le saika hanao PK reo, saika ataontsika mianakavy noho ny toetrandreo karaha nareo, de andeha hifidy an'io indray zany tsika. Le OPK mihitsy areo saika tanatin'ny sain'ny gasy, satria leo ny toetrandreo karaha nareo, de iny tsika niatratra OPK iny, de andeha handatsa-bato. Mba fanafody mahery karaha nahoana loatra nahazo antsika vao nifandrekirekena ty? Tena hoe vao nifandrekirekena antsika Malagasy a! De iny za, itsika le saika nanao OPK iny a, nivadika nandatsa-bato ny karana indray. Azafady! Tena hoe azafady! Karana, oui, karana président ray. De ozy ny hoe ianao nga karana ianao, ah, aiza anao mipetraka? Madagasikara za mipetraka. De ah, anareo karana? Ah, ah, Malagasy zay ka. Ka président nareo ara ah, karana. De ozy aho hoe ah, ah, ny karana dia Malagasy. Tsy mezan'ny olona am'izany a. Asa! Tena hoe ay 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 ay. Tena miala tsiny sy teny fa ny karana aloha de karana e. Zay tsy andatsa-bato ny asako barali, de efa ataovy anatin'ny sainao zany sy teny. Tohaninareo de haninareo avao volagny, fa iay iay regny sy raha andatsa-bato ny asako baralinao zany. Tohaninareo. Asaivo mitety manodidina eran'i Madagasikara mitondra sainam-pirenena reo. Angao reraka ihany fa zay tsy hifidy an'ireo. Azafady, zay tsy hifidy. Efa ampy ro ataonareo eo io fihinanam-bolam-panjakana sy fanaovanareo kolikoly trop. Ah, tsy iza ny olona niditra an'izay mba ho tafitra varavaran'ny karana ve? Ho mpiasa karana aby ny gasy ray manontolo, mpiasa kely. Oui, monopoliseny de ataony ambany be ny karama, de malemy, de tsy afaka manao inona intsony. Ampidiriny am'izay ny karana rehetrarehetra hipetraka ao Madagasikara reo, ary efa tsy voafehitsika kindrindra ve ho président reo, hein? Mba resaka antsika samy entre Malagasy a, reo ary efa tsy voafehitsika, de indrindra ho lasa président reo. Ity sy teny ity hoa tena entre antsika io resaka io a. Ity sy teny ity hoa tena manaonao foana, de karana hono de Malagasy, hein? De ahoana ny tany alehantsika? Ny tany ara io a, filatex, hitanareo anaovan'ny filatex ny tanintsika io. Tena hivarotra tanindrazana reo a, resaka antsika zay entre antsika fa samy misaina. De zay zany izy io a, io resaka entre antsika fa ah la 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 la, jamais. Avelao hitety eran'i Madagasikara tondra sainam-pirenena fa tsika tsy hifidy an'ireo. Zay. Ny fikafika zareo hoe ny karana de Malagasy io, de modina ampidiriny koa hoe ny vadiny hoe ny vadiko dia vazaha fa Malagasy ihany koa, nefa any amin'ilay karana Akbaraly ampandany an'i Akbaraly ny tiany atao. Ah la la. Zay. Oui. Zay. Zay moa zany androany reto a, tantara kely fotsiny a, fa tsy mahazo milatsaka, tsy mahazo milatsaka zareo. Itsika koa moa tsy fidy an'ny Fanirisoa Dora ve nitondra firenena? Ahoana moa zany? Migadra antsika mianakavy. Ray Dora ve nitondra firenena? Ay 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 ay. Sanatria ny vavany. Olona corrompu. Ngamba raha iny mitondra firenena ngamba de ambonimbony Mikael ny trano amboariny, 5 volana de efa manao villa eraky ny province izy a, feno eraky n'izao tontolo izao i Dora. Olona noanam-bola be taty reny. Taty nge reny nandeha tany noanam-bola be. Reny tsy azo atao président république. Migadra eo zay miteny hoe ray Dora. Iny spécialité iny managadra olona. Azafady. Izy iteny koa tsy azo atao président république fa de ho voakomondro aby tsika mianakavy amin'ny hozatry be ny bodongero. Tsisy lalàna zany eto. Zay ngamba ny siteny. Tsisy lalàna eto. Lalàna ny be sandry ny misy eo. Non, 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 non. Reny tonga de tsy izy reny. Ah, iza koa? Ry Mika moa zany efa tsy clé iny satria voasazy, satria mpanongam-panjakana moa zany a. Union africaine moa zany namoaka an'io miaraka amin'ny SADC, tsy mahazo milatsaka izy a. Tsy androan'ny samby hitantsika koa zavatra zay. Iza? Ry Marady Jean Dédé ve nataonao président république? Ina tsy firy. Reny échec sans provision. Ah, mba tenenao raha iza no tokony ho président république eo? I Marady Jean Dédé? Ba anao ve de tsy misaina ve anao miteny Marady Jean Dédé ataonao président? Ay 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 ay. Échec sans provision? Ah, eritreretinareo. Iny tavy be ny. Raha misy ny fahafatesana iny un jour tsisy hihazaka an'iny eo fa aleo iny de efa hijanona amin'ny chèque sans provision iny. Reny ve olona voay be tsisy ilana azy ireny? Na Ramarantsa Jean Didier ve tsy mahalany voay telo na efatra? Inona? Hitanao tsy miteny firy? Ayayayayayayayay. Tena mifona aho zany. Tena hoe izy zany an, sanatria ny vava dia tena hoe tsy hoe any Toliara ny hoe mifatratra any daholo ny olona manao ratsy rehetra amin'ireo mpitondra fanjakana ireo. Hono tiana Real mivady ve no mbola apetraka au pouvoir? Reny, zay an, vadin'i Ontiana daholo mani- ma- anisan'ny, vadin'i Ontiana Real an, anisan'ny intervention amin'io resaka metraka karana io. Zay. Vadin'i Ontiana Real. Reny tena poison firenena reny. Tsy te hiala amin'ny io fitondrana io mandrakizay izy mivady, izy mivady mihitsy an. Manantena. Hipetraka ao mandrakizay zany. Dia hanosika ny Yasy Akbarali. Eritreretina zany le fitondrantsika. Izy mivady. Miaraka amin'ny akoho amam-borona zareo mivady ao. Te hipetraka ao Avoloha ao. Onjina Real. Olo grave be gourmande be tena hein? Nialanitra amin'ny asany amin'ny maha invité du zoma iny. Nialany hatramin'ny asany tamin'ny invité du zoma hihinam-bolam-panjakana fotsiny. Nefa dia tsara anie ny tena Real iny tamin'ny voalohany amin'ilay invité du zoma. Ka izy mi-compte contre olona amin'ny invité du zoma io kaiky dia olona mambam-bola koa dia io izy sy ny vady sy ny sakany sy ny gisany ao tsy te hiala eo. Dia ny vady manao intervention ity manao intervention ity hatrany amin'ny Akbar Ali vadin'ny tena Real reny mpanao ana reny. Iza koa natao eritreretinareo atao président ao? Tena rava e, rava. Iza? Ry Atelma ve? I Atelma. I Atelma atao président. Ah, za moa vao niteny an'i Atelma dia hozy Atelma hoe anao nga niara-natory taminah anao nga mahita ny vola be nangalariko zany. Hozy izy Atelma hoe ianao nga natory niaraka satria izy hitanao ilay nangalatra vola be mikasika ny ambaran'ny vodivorona iny dia tsy hita fa na nampidirana nangalariny ilay vola amina miliara e. Dia mba niteny an'iny aho zany, za nge hoa ry, za nge ry miasa Atelma miteny ny marina e, fa tsy hoe vao miteny ny zavatra ratsy ataonareo aho dia hoe malaigna anareo. Non. Ny niteny an'ilay vola nangalarinareo iny za miliara iny a, tsy nahavitana vodivorona a. Dia tezitra be Atelma, ianao nga hozy niaraka natory taminah nahita an'izany volako izany, fa nga moa za ty voatery hiara-tory aminao zany Atelma vao hahita ny halatra ataonao? Zavatra hita popo, hita poky hitam-pirenena zany fa tsy voatery hiaraka tory aminao aho. Ny vadinao miaraka matory aminao io ve zany dia hitantara an'izany ety amin'ny réseaux sociaux? Impossible zany Atelma. Fa mba mitantara re za tompoko hoe inona ny ratsy nataonareo nefa nareo tsy mety migadra. I Fanirisoa aloha raha mpitondra fanjakana le olona ze mpanao ratsy de tsy migadra fa ny olona innocent ihany migadra hein! Jereo ange fanenjehana an'le olona efatra amin'ny HCC io koa e! Efa gadrain'i kala Fanirisoa. Inona hoa anareo ve mba inona ny zavatra nahazo an'ity Fanirisoa ty? Gadrany aby daholo, gadrany aby. Nahilika an'i Mickaël tany amin'ny Fanirisoa. Hoe le fanontaniana hoe any ampovoan-tany daholo mandeha migadra. Dozy Mickaël, ah, any amin'ny Fanirisoa. Izy vita amin'i Mickaël le mandaka baolina iny a. Rehefa tsy azoazony dia passeny any amin'ny Fanirisoa dia Fanirisoa amin'izay tra-parany eo. Fa iny aloha dia matin'ny fitsaram-bahoaka. Aza mba ataonareo président i Fanirisoa iny fa migadra eo aby. Ny an'i Fanirisoa ry maratra Jean Didier reny tsy migadra aminazy. Ao. Ry hitanao hamoaka an'i Ravatomanga indray ary zao ataon'i Fanirisoa. I Ravatomanga indray no iny ve efa tsy normal angamba Fanirisoa iny a. Ohatran'ny hoe misangôjy ambony ambany zany ny atidohany fa le innocent migadra, le olona mpanao ratsy tsy migadra. Dia jereo ny dossier be ao amin'ny fitsarana ao io a, misy an'le ry Marajan Dede, ry Aterme, ry Ontina Realy, nenazy dossier-n'i Fanirisoa koa amin'ny fitsarana ao a, toroa fa tsy sahin'i Fanirisoa mikasika mikitika ny dossier-ny. Za zany mba tiako hita hoe raha mba hoe olo-marina marina anao Fanirisoa a, dia dossier-nao amin'ny fitsarana io mba kitiho io. I Fanirisoa Ernaivo tompoko manana dossier maloto ao ry minisitra. Mba kitiho ary raha mahasara olo-masina marina anao. Azonao? Izy koa manana dossier ao fitsarana ao. Reny tsy migadra reny, reny tsy migadra reny. Azonao? Fa inona nahazo an'ity Fanirisoa ity e? Izay hoe hilatsaka président ho ny kala. Io manao trano ao Maurice io, nividy trano ao Maurice io sady kala trano be io, tsy haiko efa hitanareo ve zany? Vidy trano ao Maurice io koa kala Fanirisoa. Izay zany ny zavatra resahako eto ka anjarantsika rehetra vahoaka ny mieritreritra hoe iza no tokony ho tohanantsika fa le manohana kara Akbar Lilo fa anareo aloha de efa eritreretiko anareo hoe anaovany any an-tampon'ny orombe any nareo angamba anaovany karaha ny trano kaky, hainareo trano kaky zany? Roahany any daholo ny Malagasy fa tsy mendrika an'io kapitaly io raha karana mitondra eo. Jereo ange ny toetran'ny karana amintsika Malagasy e! Jereo. Tsisy mahasahy manoatra karana zany antsika tompoko ary mangorohoro raha vao karana no tena. Tena mangorohoro. Zay. Fa aza de ny tiako tena hoe aza manohana be fahatany. Na tianareo Mickaël a, tianareo Siteny a, tianareo Fanirisoa a, tianareo Marat Jean Dede a, tianareo iza daholo ny ao a, tianareo ry Ontina Realy a, fa mba mijereva lavitra. Jereva lavitra. Fa reo olona reo a, dia efa mieritreritra hametraka an'i Yakubarali. Zay dia efa teneniko anareo zay. Dia ahoana ny hafarantsika? Tsika ino fa mampitandremo hoe tandremo ny fanenjehana ny karana fa malagasy ireo. Mba mitongava saina fa tsy hoe aa fa nga volanao zarain'i Mickaël eraky ny Madagasikara iny? Oui tsy volako iny. Fa mba azonao eritreritra hoe ahoana ny vidin'iny? Vidinareo lafo iny. Zay fotsiny ny anah. Ianareo tia an'zareo tsy maninona na za koa nge hoa nanohana anazy e! Fa le zavatra le tetika ratsy ataon'zareo mihitsy zany tena manahirana. Zay tsy eken'ny saiko zay, zay mampiteny anah eto. Reo olona reo tsisy nanao ratsy anah an! Fa mba mila mandinika hoe hatraiza ho entin'zareo ho aiza ty firenena ty. Zay fotsiny ny anah zay. Fa tsy hoe Karana de malagasy. Ah la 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 fika masiso nareo ty. Io zao tatandraza zao nasainy président niova de niova izy satria mahazo place. Imaginez nareo tatandraza zany ny mpanao hiram-pirenena ny président. Reny miaraka amizareo. I tatandraza. Dia mba eritreretinareo hoe ohatry ny ahoana le fire, ohatry ny ahoana loatra mahazo an'ireo olona ireo. Tatandraza fa ny anao nivadika hiverina apostoly. Satria izay ny consigne-n'i Mikael. Jereo ry Gasikara efa tsy tompon'ny tena intsony vao nahazo ao pouvoir. I Gasikara. Ahoana hono i Mandela hono. Ina Artemezia inona loatra no an'ireto olona reto? I Mikael de Mandela tena manaonao foana rangahy reo olona reo. Vadika Mandela koa. Tena tsy haiko hoe ohatry ny ahoana nahazo an'ireo. Inona ny zavatra anoran'ireo olona ireo rehefa tonga au pouvoir fa manondrana daholo. Raha zany Siteny zany ange teneniko anareo. Tena hoe anisan'ny nankafy an'izany olona zany aho. Fa tena nanondrana e. Nanondrana. Adinony aby ny zavatra eny tany amin'ny faritra Sava izy. Roahana aby reo karana. Roahana daholo reo vazaha reo. De Rajoelina no voaroaka. Kay le vazaha zany Rajoelina voaroaka. Avy eo amin'izao androany indray izy tandremo ny karana de malagasy. Inona loatra ny zavatra hohaninareo rehefa tonga amin'ny au pouvoir? Inona ny zavatra hohaninareo eo? Ry gasikara zany de tena hoe mba mitondra anarana gasikara ihany ianao. De iny ohatran'ny dororo be iny ianao, ianao sy ny molotra be anao sy ny voamaso be anao. Ah moi je love. Gasikara tena io modèle de fisolelana de tena maindomaindo mihitsy, maindomaindo de matsiro mihitsy hoe io modèle io modèle io. Andriamanitra inona no azon'ny gasy? Tena za tsy nahita hoe fisolelahy kisman ohatry ny gasikara iny. Tena tsy menatra izy tany Toliara, Mandela hono io. Tena efa mitapy, mitapy tanao satria zao mamba mambam-bola loatra hoe za raha niala teo Rajoelina dia nikoropaka aby dia hiaraka hihinam-bola, azonao? Dia miteniteny foana dia io Mandela io, io Mandela io, ohatran'izao ny mason'ny gasikara, io Mandela io a, io Mandela malagasy io, Mandela gasy io. Tena mitapy ty ry gasikara. Asa mba iza nifidy an'ity? Ny vahoaka nifidy anao nafa-baraka. Tena miaiky rangahy ty gasikara. Ny voamasony sy molotra beny. Efa matavy manko izany fa manao an'izao ny fifiny. Io Mandela gasy io, Mandela gasy io, Mandela gasy. Tena tsy misaina mihitsy ty gasikara ty e. Tena bon, zay moa zany fa zay no mitondra anareo ao a, zay voatanisako zay daholo no mitondra anareo ao. I baba mpitarika bidon moa zany ny takiko ny trosa, avoakako eto le tenin'i baba zay, ao ny message aminao, nangataka vola 100 millions hitarika bidon de karama aloha 100 millions amin'ny diaspora, karamany 100 millions. Dia nasaiko naverina satria tsy vita mission dia hatramin'izao tsy naloan'i i Baba. I Kiala Lily moa dia lasa natavy be miaraka amin'ny vady aman-janany ao amin'io io mipetraka ao. Mila hanao déménagement amin'ny tourisme ao. Tena tsy haiko e. I Kiala Clémence moa dia io tsy mety mahazo aina io na mihinam-bolam-panjakana ary. Tena tsy diplôme fosika oui. Dia manazava foana kala Lily eo hoe manadio an'iny vadiny iny eo. Tsy vitany any an-tokantrano tena isany manao salaka sy ravim-boto fa aty amin'ny zay tany aleha rehetra zao. Reny daholo mitondra ny fanjakana ao. Aloavy fotsiny ny volan'ny diaspora. Efa manam-bola tena isany kala Lily a, matavy be ohatran'inona reny. Ya za tsy taky amin'i Clemence fa Clemence otrany tsy mahazo aina tsy haiko hoe misy vola ve sa tsisy vola amin'ny place-ny ao. Fa i Lily sy Baba aloha tsy takiko satria ireny hitako matavy ao. Aloavy tenisany le volan'ny diaspora fa avoakako eto ny message tenisany nangataka an'le vola. Ka le mission tsy vita tenisany, firan'ny tenisany fotsiny ny diaspora, azo tenisany place. Za tsy hitaky amin'i Clemence hoa a! Clemence mbola tsy matavy. Tsy haiko hoe maninona Clemence sao dia hoe tsy te handoa an'le vola dia manao régime be kala. Clemence sao dia tsy te handoa an'le vola dia manao régime satria tsy te ho takiana an'le vola fa omeko ray volana anao Clemence. Na matavy ianao na tsy matavy ianao an, takiko aminao foana le vola. Fa i Lily sy Baba aloha takiana an'le vola tendakana mpisoloky vahoaka, mpisoloky diaspora Lily sy Baba, mpisoloky diaspora, alohanareo vola iny, avoakako eto ny message nareo a, rahampitso nandeha nangala nangataka an'le vola hoe jiro sy rano nananganan'i Rajoelina efa vitanay a, de amena 100 millions sisa ny reste de mety tanteraka anay ty, ohatran'ny hoe nareo nahavita an'le mission, mpisoloky reto. Zay aloha hafatra farany a, fadio ny manipuler an'ireo mpanao politika ireo fa i Asak Balary no tadiavin zareo apetraka ao a, i i Akbalary i tsy haiko aby, Akbarali sa Akbarali sa Akbalali, reny le karana zany a, le karana gasy io a no tadiavin zareo apetraka de tandremo sao de manipuler an'ireo mpanao politika ireo tsika malagasy fa aiza ny tany isitrihantsika, aiza ny tany alehantsika. Aa mba tianay ihany Madagascar io na dia mipetraka aty zay azafady a! Ho anareo zay vitsivitsy misolelaka ao a dia mitongava saina fa zay mahatonga zareo mamboatra ny saintsika manomboka izao hoe Malagasy ireo dia tsika vao nifandrekirekena an'ireo fanafody karana ireo sa fanafody inona loatra dia mitehaka daholo koa tsika nefa ny hafarantsika tsy haintsika fa apetraka am-pelatanan'Andriamanitra fa tsy Andriamanitra Mickaël a! Andriamanitra Mikaela faly be raha naniraka azy mizara vola izay vola tsy fantatra ary izay nanontaniako moa hoe avy aiza hoa io vola io de lasa problème be fa nga volan'ny babanao dô tsy volan'ny babanao hozy Rajoelina zay tsy volan'ny babanao tadidiko Rajoelina dô tsy volan'ny babanao tany taiza moa izy nanao an'iny Rajoelina dô tsy volan'ny babanao dô de Andriamanitra ahoana hozy tamin'iny reto? Avereno kely amin'ny commentaire ao ahoana ny tenin'i Mickaël tamin'iny? Hoe tian'Andriamanitra izy mizara vola. Dia ilay vola nazarainao hitiavan'Andriamanitra anao taiza nahitanao azy? Taiza nahitanao an'ilay vola? Fanontaniako napetraka amin'ny président zay a. Satria tsy hita ny hamaliana an'ilay izy. Vola avy aiza? Satria fantatr'olona hoe ahoana ny fiainanao an, vao niditra teo ianao. Dia eo ianao dia manao miracle hoe vola avy any amin'ny karana ve? Avy any amin'ny karana? Karana Zay no président tsy azonareo amin'izany an. Zay tsy hiditra, zay malagasy an dia gasy dia gasy dia gasy. Zay kosany an tsy hoe manilika hoe tonga namana vao mavomavo fa zay aza zay tsy badra. Anareo manohana karana io. Zay tsy badra zay. Aza fetsifetsena ny gasy. Aza badoina zay e. Aza araraotina amin'ny tsy fanananay zay a. Aza araraotina amin'ny fahalemenay. Satria sahirana zay a. Fantatray ianao fa manana fianakaviana karana mpihavana daholo nareo. Mana havana karana daholo ianao. Na ny anaran'ny rainao ara PRRM karana daholo. Azonao iny neveu-nao iny i Daya iny a fantatray Siteny a olona ohatran'izao amin'ny karana daholo hatramin'izay a fantatray zany a fa nareo manana lien amin'ny karana fa tsy midika zany hoe ho andeha hampitondra anay karana kosa ny tanindrazanay e zay fotsiny zay tsy mandrara anareo a manana relation amin'ny karana fa ny tanindrazanay kosa non vola avy any eh, avy any an-danitra ozy efa tian'Andriamanitra mizara vola za ozy le Carla azafady a Azanao, azafady fa tsy hoe resaka anao fa sandry hoe Carla iza fa le hafetsena zany mahatonga anah miteny an'izay. Tena manabado e, tian'Andriamanitra mizara vola za dia manabado dia kivy aho hoe ianao ve olona mpiandry teo anao an, dia izany ny fomba famalinao ny Malagasy hoe tian'Andriamanitra mizara vola dia avy aiza le vola tiavan'Andriamanitra zaranao, iny tsy mana iny, tsy mi-existe zany mana zany monsieur le PRRM a, fa aza manabado Malagasy. Fa malemy e, malemy le gasy a, fa ho avy ny fotoanany a, ho hitanareo hoe ohatrany aiza fa zay no tonga hoe manamboara fonja fanavoazana nareo. Zay zany ny androany a, misaotra antsika rehetra fa iny a tsy mahazo milatsaka izy, antsika koa tsy mifidy an'i Mikala Fanirisoa zany, ahoana ny eritreretina hoe Fanirisoa hitondra fanjakana, tsy laivina miditra io zay rehetra rehetra ao angamba dia hanambo dia à prison daholo raha Fanirisoa, iny nga te hala iny nga havita handi havita handinika ny dossier nao zany, jereo ange nanaovana an'le dossier ny resaka inona moa izy ity le maha ankizy maty be dia be iny e, ajanono azy zany fa leo be a am'le fianakaviany maty, leo be hono izy de ajanono any zany, hitanao tsy te handinika an'izany izy. Efa reraka ny sainy manisa ny vola azony. Mbola hamerdenareo amin'ny resaka faty ary Ambohimalaza sy ny karazany ary. Ajanony faty any zany fa leo be aho hozy izy. Henjana zany! Zany ve nandeha ho hilatsaka président? Manofy ianao ry kala a! Manofy ianao ry kala. Voilà. Ah. Voilà. Manonofy anao ry kala dia efa zay e. Zay, fantatsika daholo ny olana rehetra. Ho an'ny tanindrazana, tiako daholo nareo a. Somary nisorera kely a. Zay le fandehany fa tsy aza mieritreritra hoe za ve nandeha hiala anareo. Hoe vao miteny aho zany président, za nge tsy ho président république na oviana na oviana e. Zaho mpanao social ary zany mbola fianarana ataoko aty, manao social za. Tsy ho président na oviana na oviana za fa kosa hoe tenenina foana ny zavatra tsy mety. Tsisy dikany fitolomana oui, zany daholo ny ataonareo tsisy dikany fitolomana fa tsika kosa tsy hanome tsiny hoe ah iza no diso ah iza fa ny vahaolana zany ah no tadiavina fa raha ohatra ka ny hitolomana kosa hamehezana ny karana fitondrana hoe karana ny malagasy karana ny malagasy ah, malagasy dia karana, raha zay no hitolomana non kosa e, non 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 non, tsika tsisy hanaiky an'izany ah, fa gasy ah dia gasy, fa tsika ndray ah tsy hoe tonga namana vao mavomavo fa mila mahay mipetraka reo ah, mipetraka amin'ny tanintsika reo, fa tsy ireo no omena favorisena be ohatran'izany, tena deçu da, za tamin'ny Siteny ah deçu be hoe tena mi-favoriser karana, fantatray fa manaliha amin'ny karana nareo ah, anareo zay, fa ny tanindrazana kosa tsy atao an'izany. Tsy ny gasy kosa tsy ho lemena, tsy ho lemena amin'izany hoe gasy ireo karana ireo a, de fa de anaovanareo toroinareo conseil-nareo amin'izay karaha ndana mody mitondra sainam-pirenena miakatra ary de mitondra mofo gasy de mba hita zao tontolo zao hoe kay ohatran'izao ny gasy ao Madagasikara ao, de na mitondra gasikara amin'izay ireo rahampitso afakampitso a, de tsy mahataitra ny eran'izao tontolo izao intsony hoe reto zany ny gasy reto. Reto le nitondra saim-pirenena tary reto, jereo ny tarehiny, jereo ny tarehin'ny président, aza aza fetsifetsena le gasy a, aza aza badoina le gasy a, oui ekeko hoe maro ny gasy tsy nandeha fianarana fa maro ny gasy manam-pahaizana ao, maro ny gasy manam-pahaizana, ka tsy hanaiky zay zavatra. Fandrebirebena ataonareo. Anareo manana vakarana, manana miara-miasa amin'ny karana dia ataovy fa ny Gasikara indray a, tsy azonareo amidy izany a. Raha mbola eto koa zay, zay tsy hanaiky. Raha mbola eto koa zay, zay tsy hanaiky ny fikafika nareo te hampandatsaka an'i Akbar Ali. Efa ampy io monopolisation ataon'ny karana io. Miala tsiny indrindra amin'ny maha Lewis anah zay. Misaotra tompoko a. Fahasoavana ho an'ny tokantrano tsirairay a. Fa andeha ity tantara ity a, dia hitanareo hoe marina ny teniko sa tsy marina fa tsika dia tsy hanaiky ho entin'ny karana. Aleo gasy mitondra ny tanintsika dia darodarofantsika resaka eo bomba eo rehefa misary adala fa raha karana tompoko. Aiza ny tany alehantsika? Jereo ange anaovan'ny Malagasy le gasy miasa amin'ny karana e, ohatry ny alika reny. Ny karana tena manalika olona. Rehefa mandray karama ny olona dia hozonin'ny karana iny vola iny, zany tsisy tsy mahafantatra an'izany. Dia tsy na mihinana iny vola avy amin'ny karama avy amin'ny karana iny tsika dia tsy mitondra soa antsika zany fa fahoriana lalandava ny iainantsika. Ny karana dia rehefa mampandray karama antsika dia hozoniny iny vola iny. Dia mihinana antsika zany a fa dia mitrongy vao homana mandady aminazy ao foana tsy afaka miala aminazy ao. Zay dia tadidio zay teny zay. Tsisy tsy mahafantatra an'izany. Dia tsy tsara hoe ny tanindrazana mihitsy no entin'zareo fa tonga dia quatre mihitsy ka mianakavy io a, soavalin'ireo tsika. Raha hilatsaka zareo any amin'ny tany misy an'zareo any fa ny any gasy ny tany. Misaotra tompoko a. Mbola fitiavana tanindrazana ihany no tenenako eto fa tsy hoe fiala hoe hiala anka miala ankarana indray aho zany. Misaotra tompoko a. Mankasitraka Madame Lewis.